nanome alalana fandrony ny mpanohitra nao etsika eny somandrakizay ny préfet n'Antananarivo tsy manaiky ny ampiasana ny kianjany somandrakizay akoatra ny etsiky ny fiangonana ihany koa ny fiangonana katolika. Efa miverina amin'ilao ny tsena fivarotan-kena Aotoliara raha nitokana ireo mpivarotra noho ny resaka taratasin'omby. Miamafy ny fepetra takina ara-pahasalamany amin'ny alalan'ny visite médicale rehefa hiditra amin'ny sehatry ny asa sy hivoaka ivelan'ny Madagasikara. Santiona Mbavao télévision malagasy atolotr'Irène Ravindolo Armanga. Misotranao tsy misaraka amin'ny télévision malagasy manolotra ny araba toplasy topovavy manasanao raha naraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ny tafa tamin'ny mpanao gazety androany ny préfet an'Antananarivo nambarany tamin'izany fa tsy afaka manome alalana fandrony amin'ny fampiasana ny kianjany somandrakizay ny préfecture ireo mpanohitra raha teo dia efa nilaza fa tsy hanao tatitra intsony fa hanohy ny hetsika ho etsy vahoaka amin'ny sabotsy ho avy izao toy izao ny fanazavan'ny préfet an'Antananarivo Ndawary. Inany misoratra mazava pour le 20 fa ny manarak'izay tsy valavo latsony. Voalohany izay ny faharoa manarakarak'izay efa nisy visite nataony teny atoerana fa tsy disponible andray manifestation de toerana. Efa misy chantier zany eo, efa misy asa mandeha ka ao anatin'ny réquisition dia mazava tsara koa zay kasy rehetrarehetra zay préjudice rehetrarehetra dia toan'ny fanjakana ka zay zany tsy kizo amin'izany hoe anao eo zareo dia simbo ny engin olona na simbo ny voninkazo olona na simbo ny any dia ny fanjakana no iantoka azy. Raha tsy diso ozy za tamin'ny déclaration officielle ny RMDM tamin'ny alana pasteur Edouard milaza fa hoe tsy hisy tsony mihetsika fanaovana tatitra fa mivadika autorim-bahoaka efa fanombanam-panjakana ka tsy ino an'izany tsony zay hoe tatitra zany fa iny communication iny efa raisinay zany. Izay ny fanapahan-kevitra avy amin'ny préfecture an'Antananarivo tetsy andan'izay namoaka fanapahan-kevitra ihany koa ny avy amin'ny fiangonana katolika milaza fa tsy afaka andraisana na anaovana hetsika hafa ankoatry ny hetsiky ny fiangonana ny kianjan'ny somandrakizay ny vicaire général eto amin'ny diocèse n'Antananarivo no nitafa sy namory ny mpanao gazety ihany koa androany ho tateriny Norso Randriamanana sy Feno Randriamalala. Tsy azo anaovana hetsika hafa ankoatry ny hetsiky ny fiangonana ny tanin'ny katolika eto Soamandrakizay. Miparitaka any amin'ny fitaovan-tserasera samihafa amin'izao ity sary mirakitra ny toerana nandraisana ny Papa François ity ampiasain'ny olona sasany ivoizana izay hetsika izay. Io Soamandrakizay le nandraisana ny Papa dia tanin'ny fiangonana katolika ny diocèse n'Antananarivo dia misy an'ireo foto-drafitr'asa nandraisana ny Papa reo. Misy ihany koa zany ny toeram-ponenandry mopera izay miandraikitra ny toeran'io misy ny orinasa ny diocèse ny imprimerie katolika ary misy ireo toeram-pamokarana isan-karazany fa io dia tany propriété privée an'ny fiangonana ka ataoko fa sarotra hoe tanin'olona no anaovana hetsika niraisina fepetra teto anivon'ny diocèse ny hoe tsy anaovana hetsika ao na hetsika mombaninna na hetsika mombaninna afa-tsy ny fiangonana ary nangatana ihany koa mba tsy haparitaka ny io sarin'ny toerana satria moa zay ny mandeha any dia sahirana indrindra ny vahoaka kristianina hoe fa ahoana io tamin'nim-piangonana io. Namafisy ny vicaire général eto amin'ny diocèse n'Antananarivo fa tsy misy ifandraisan'ny hetsika aparitaka amin'ny tambazotra tserasera samihafa ny namindrana ny fanamasinana diakara mandritry ny messe krismal ny 17 marsa izao ho eny Amboarambohitra Atrimo.
izany mikasika ireny vaovao ireny mitohy kosa ny fitetezan'ny vadin'ny filoham-pirenena ireo renivohim-paritany anatin'ny fankalazana sahady ny valomartsa andron'ny vehivavy tao Fianaratsoa izy omaly tao amin'ny distrikany Lalangina nitsidika ireo vehivavy mpiomby tantely nanolotra ihany koa kojakoja mpamokarana amin'izay fiarina tantely izay ary niarana amboly azo tamin'ireo fikambanam-behivavy mazava ho azy ny andindiny-baovao entiny Vonjarisoa televiziona malagasy any Fianaratsoa. Ireto totately sy ny kojakoja miaraka amin'ireto no fanomezana nomendra matoa Mialy Rajoelina vadiny filoham-pirenena ho an'ireto kooperativa ny fikambanam-behivavy soa tantely ato amin'ny commune Sambavy distrikany Lalangina ireto. Nambarany mantsy fa mahavokatra sady tsara tantely ity kooperativa soa tantely ity ka rariny raha ampina sy tohanana. Nosafidina mba hiavaka amin'ny mahazatra ny fankalazana ny valomartsa tamin'ity taona ity satria ny tenako no manantona anareo isaky ny renivohim-paritany. Ny faritra Matsiatra ambony dia manan-karena ary tena mahavokatra be. Arak'izao hitako izao dia manan-karena ampela mahavita azy koa ity faritra ity. Tena azo ampifandraisina tokoa ny tany mahavokatra sy ny vehivavy mahavitrika toa anareo. Iza tokoa moa no tsy mahafantatra ny lazan'ny kalitaon'ny tantely izay vokarin'ny kooperativa eto Fianaratsoa. Fantatsika nefa fa ny fanatsarana trano ny kalitaon'ny vokatra no antoko ny fahombiazan'ity sehatra ity. Ka ho fanohanana sy anomezana lanja ny ezaka lehibe ataonareo dia ampitiavana no anolorana fiofanana entina ampitomboina ny traikefan'ny mpamokatra tantely. Koa satria efa ao anatin'ny herinandro anamariana ny andron'ny vehivavy izao dia fambolena zanaka hazo fihinam-bo isan-karazany no nanamariandra matoa Mialy Rajoelina izany tato Matsiatra ambony tamin'izao fitsidiany ny distrikany Lalangina izao. Ho mariky ny firaisan-kina eo amin'ny vehivavy vadina tompon'andraikitra sy tompon'andraikitra aty an-toerana dia niaraka nandeha tamin'ity fiaran-dalamby avy tamin'ny filoham-pirenena ity izy ireo ka raha matoa Mialy Rajoelina no nitarika ny delegasiona tamin'izany. Natomboka teto Antananarivo efa niazo any Toliara inona rahantsika iny tany Fianaratsoa ny fitetezan'ny vadiny filoha ireo renivohim-paritany androany dia niazo any Mahajanga izy tsy nandeha tanam-polo toy ny mahazatra fa nitondra fanomezana trany nanolotra fitaovana famadiana ny vokatra azan-dranomasina ho azo tehirizina maharitra ho an'ny fikambanam-behivavy izay misehatra amin'izany fiarina izany any Mahajanga. Ny andindiny baovao entiny Adza Delphin televiziona malagasy any Mahajanga. Ity no trano manaraka ny fenitra fikirakirana sy fitahirizana trondro miampy fitaovana fiofanana mikasika ny azan-dranomasina izay fanomezana avy amin'ny fikambanana fity tary ny filombonahitry ny ramatoa Mialy Rajoelina izay vadiny filoham-pirenena izay nitokana an'izany tamin'ny fomba ofisialy izay nitronony ministry ny kolotsaina sy ny serasera. Mahatsapa fa maro anisa ireo vehivavy misehatra amin'ny jono ka nomena ity ianareo fikambanam-behivavy mivoatra eto Antsabingo ampivoatra ny farimpenan'ny isan-tokantrano tsirairay indrindra fa ny vadiny mpanjono izao fanampina izao. Mafaly ny manolotra anareo ity unité de transformation de poisson ity. Fifaliana ho azy koa raha afaka mitondra fiovana ho anareo ny fandalovako eto. Ny tanjona dia ny ampiroborobo ny asa fivelomanareo andavanandro sy ny fiaina-tokantranonareo amin'ny alalan'izao fanampiana entina izao. Taorian'ny fitokanana dia vadiny filoham-pirenena mihitsy sy ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina no nanao ny andrana amin'ny fikirakirana ny filao na ny trondro ary ny ainy ny fanazavana nentin'ny filohan'ny fikambanana amin'ny fanaovana tsatsika filao. Ny fikambanam-behivavy rehetra eto Boeny dia samy nisaotra ny vadiny filoham-pirenena satria izy ireo no hisitraka ity fanomezana sy fanampiana ity.
ho an'ny toliara isika amin'ireto vaovao manaraka ireto manome tosika ara teknika sy ara-pitaovana ireo tanora tsy anasa tao toliara ny ministerany fampianarana teknika sy ny fanifanana arakasa namita ny iraky ny fitondram-panjakana tamin'ny fametrahana ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro anazavana ny tanànany toliara sy toliara faharoa ihany koa ny ministry ny fampianarana teknika ny andinjiny vaovao hoentin'ny televiziona malagasy any toliara. Ao anatin'ny vinany filohan'ny Repoblika Andry Nirina Rajoelina ny fametrahana ny jiro hampazavan'ny tanàna isaky ny faritra sy fanapariahana ny herinaratra isan-tokantrano. Raha ho an'ny faritra tsy mandrefana dia efa maro ireo commune ny sitraka izany, anisan'izany ny eto an-tampon-tanànan'ny Toliara sy ananivon'ireo commune ao anatin'ny distrikany Toliara faharoa. Namita iraka zany taty amin'ny faritra tsy mandrefana mba hametraka an'ireo ataontsika hoe jiro ireo any amin'ny commune tsirairay avy nefa koa na ny fanana koa ny tanora mba hay mikirakira n'izany ataontsika hoe énergie solaire zany. Tanjona moa amin'ny fametrahana an'ireo ataontsika hoe éclairage public ireo dia mba ny hanena ny insécurité na aty an-drenivohitry ny faritra tsy mandrefana na any amin'ireo commune rural ireo satria rehefa mazava dia ihenareo halabotry isan-karazany any ambanivohitra any satria mazava hatrany amin'ny alina. Anisan'ny laharam-pahamehana fitondram-panjakana ihany koa ny fampananana asa ho an'ny tanora. Manoloana izany dia nanotra fitaovana hampifananareo tanora eto Toliara mikasika ny fanamboaran-dalana pavé sy fikirakirana ireo fitaovana mamokatra herinaratra amin'ny alalan'ny masoandro ihany koa ny ministry ny fampianarana teknika sy fifanana arakasa. Ny sanan'ny lafin'ny teknika amin'ny fametahana ireto jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ireto ny talery Sampatry ny angovo sy ny akoranafo ato amin'ny faritany Toliara ny generaly Auguste Bruno. Famianga eto antsy mandrefana ny fizarana n'izay lampadaire solaire zay niainga tany mahaboboka tamin'ny latsinainy lasa teo ary efa mipaka aty Toliara fa raha itsika zao mijery akory ny afaliany vahoaka any an-dranovory fa voany retsa ny jiro voaka dôly tomefy ny olona satria afaka mivarotra tsy mitsahatra mijery reny le tena point noir zay tena misy mpanafika reny reny mihitsy no jerevako ary manome tokanareo vahoaka ny Toliara fa zay toerana mangina rehetrarehetra any tsy mety vitako ary tsy mety jerevako. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia mandeha tsara ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ireto mazava ny eto an-tampon-tanànan'ny Toliara sy ananivon'ireo commune manodidina isan-kaliny. Mandeha ihany koa ny fifanana arakasa nomena ireo tanora izay tanterahana amin'ny lycée teknikan'ny Toliara. Any Toliara ihany ny ravina ny olana teo amin'ireo mpivarokena ao Toliara taorian'ny fandaminana izay notarian'ny ministry ny fampianarana teknika sy ny fikarohana sy ny fanifanana arakasa ihany. Fitokonana momba ny olana taratasin'omby moa no ny atomboany izay olana izay ny andinjiny vaovao hoentin'ny televiziona malagasy any Toliara ihany. Miverina amin'ny laony ny asan'ireo mpivarokena na bosena henan'omby eto Toliara amin'izao fotoana izao raha ny tokony izy ireo tamin'ny herinandro lasa teo iny momba n'ilay fampiasana ny taratasin'omby antsoina hoe FIB. Isaoranay ny ministra ny fampianarana tekniky na mahaty probleminay izay mpamarotsomby dia falifaly tokotokoa zahay fa mandramby ty asanay ity fa tsy zahay ro manao grevy fa takendreo FIB ka ny FIB tsy misy raha mahalala. Tany misy olobe tsy miala zaza. Isaorana voalohany moa Andriamatoa ministre ny enseignement technique zany zay niatriky tao izy no nandravona indrindra koa moa ry sénateur tompotany eto ry gouverneur sy ny tariny député isany zay niatriky tao ny gendarme sy miaramila dia belompisaorana zahay zany bosefa manaray aman-dreny nandravona an'le disadisa. Ankoatr'izay dia anisan'ny nitady vahaolana maika ihany koa tamin'ny fandaminana ny savorovoron-nisy mikasika ny fitakiana vatsim-pianarana nataon'ireo mpianatry ny université ny Toliara ny ministry ny fampianarana teknika sy fifanana arakasa. Amin'ny mahafilohan'ny fikambanam-be ny mpianatra anay na ny fédération des associations des étudiants à l'université de Toliara anay no anehoanay fisaorana mitafotafo any fitondram-panjakana zay tarihiny Andry Nirina Rajoelina zay ny henao na mivantana tamin'ny alalan'ireo délégation zay nalefany ary makasitsaka ihany koa an'ireo ambaratonga-pahefana ny ministre d'enseignement technique zany zay namola vola ny fampiresafana teo amin'ireo foko 80 sy fitadiavana vahaolana hirosoana amin'ny maromaro tsiraisana hahafaha mamahana ny olana aty amin'ny université de Toliara ity.
milamina tanteraka avokoa ireo olana izay niteraka asavorovoro ny farany herinandro teo teto an-tamin'ny tanàna Toliara. Ary any amin'ny tapany atsimo nosy ny any hiara-dalana ny fanamboarana ny lalam-pirenena fa-13 sy ny fametrahana ny tetezana matanjaka na ny pont Bele ao Manambaro, tetezana izay tapaka volana vitsivitsy maro izay nijery fotony ny fomba anatanterahana ireo asa ireo izay anomboka amin'ny herinandro avy io ny minisitra tompon'andraikitra Parfait Zafimariny, televiziona malagasy any Taolaniaro. Nizery ny fiomanana amin'ny fanamboarana ny pont Bele amin'ny déviation eo amin'ny tetezana tapaka ao Manambaro. Amin'ny RN13 ny ministra Hazondriana Narvelo, ministra ny fanazarena ny tany sy ny asa vaventy, miaraka tamin'ireo teknisiana ao ministera sy ny solotenany entreprise anao ny asa ny voalohany herinandro teo. Fantatra tamin'izany fa ho atao eo akaikin'ilay tetezana tapaka eto ihany ilay tetezana matanjaka amin'ny déviation io mba ahafahan'ny fiara lehibe mivezivezy, ka amin'ity herinandro ity no anomboka ny asa amin'izany. Satria fantatra teto koa fa ampiarahana amin'ny fanamboarana ny lalana RN13 araka ny efa voalazan'ny fanjakana foibe ny fanerenana ilay tetezana tapaka. Niaraka tamin'ny Andriamatoa ministra tompon'andraikitra mivatana dia te antoerana koa ny lehibe ny fileovan'ny Tolagnaro sy ny be ny tanàna ny Manambaro, ka niarahana ny dinika teto koa ny momba ireo voly sy tanin'olona voakasika izao fanamboarana izao. Teo ihany koa ny fizeriana Andriamatoa ministra ny lalana RN12 mivoaka ny tanàna ny Tolagnaro iny. Koatra izay dia nisidika sy ny fampiaona tamin'ireo mpiara-miasa ao amin'ny sampandraharany fananantany aty Tolagnaro koa ny ministra. Ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao misaona ny tontolon'ny politika eto Madagasikara namoy Ray aman-dreny ara-piarahamonina sy ara-panjakana ny faritany Tomasina Nody Mandromaly Ilady Samuel efa nitana andraikitra ambony maro teto amin'ny firenena hatrany ivelany, anisan'ny tena mpandala ny kolontsaina malagasy ihany koa. Ny televiziona malagasy any Tomasina no hitondra ny andindininy. Nodimandry teo amin'ny fahasivifolo taonany ny aliny 2 mars 2020 teo Andriamatoa Lady Samuel, olona manankajy sy manamboninahitra ambony teto amin'ny firenena, indrindra ho an'ny faritany ny Toamasina. Efa nisana didy maro teto amin'ny firenena itopokolahy, santionan'izany efa ambassadeur de Madagascar tany Algérie sy Allemagne izy. Efa chef de district ny Manoro, chef de province ny Toamasina ary gouverneur ny faritany mizaka tena ny Toamasina tamin'ny fitondrany amiral Didier Ratsiraka. Administrateur civil en classe exceptionnelle itopokolahy ary manana maribona-pirenena malagasy Grand Croix de 2e classe. Olony fiarahamonina sy tsiompianana fony fahavelony. Ny razana dia andrasana ao antranony Villa Soanasy 7 rue de la Fraternité Toamasina. Miroso miandalana amin'ny fanaovana digitalisation ny ao anivon'ny commune Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao, nahazo fitaovana avy amin'ny mpiara-monina antoka izy ireo anamafisana izany. Bertrand Ranaivomanana sy Fenora-Andriamalala no nanangona ny vaovao. Nanolotra fitaovana informatika ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo hanaovana digitalisation ny asa-pitantanana ao aminy ny Fondation Friedrich Ebert Stiftung. Anampy eo amin'ny fandaminana ny fitaterana, ny taratasy fahazondalana manorina trano, ny fitantanana an-tsena ary ny tahirikevitra momba ny tany no anomezana io fitaovana io. Tanjona zao dia fanampina amin'ity digitalisation any communauté. Ary ireo fitaovan'ireo izay isorana amin'ny fondation dia tena anampy mafy. Digitalisation tena ilaina ohatra ny fitantanana mpivarotra izay aman-daniny. Tsy maintsy ampiny ny digitalisation raha tsy zany mety misy olona adino tena tediavintsika hoe samy afaka mivarotra ny olona eto Antananarivo ary manana ny zomana amin'izay izy. Izay no nambaran'ny ben'ny tanàna Antananarivo Naina Ndretsytoaina nandritra ny fiaonany tamin'ny lehibe ny FES. Andanin'izany ny solotenan'ny Fondation Friedrich Ebert Constantin Grund dia nilaza fa Madagasikara dia firenena efa afaka mampiasa ny digitalisation fa tsy voatery ny firenena izay efa mandroso ihany satria ilainy zany eo amin'ny fanaovana ny fitantanana hoy ity tompon'andraikitra ity.
Famana ny olan'ny fitoanan'ny fiarakodia sy ny fahateren'ny lalana eto Antananarivo renivohitra mitady hevitra ny sy ny lalana hafa mivoaka ankoatra n'Ambanidia ny ponina avy any Ambohipo. Ny resaka fahateren'ny lalana moa zany no tena olan'ireo olona ireo ny andindinim-baovao hoentiny Bertrand Ranevmanana. Eto Ambanidia no lalatokana tsy maintsy hidirana sy ivoahan'ny fiarakodia avy any Ambohipo sy ny manodidina. Fitoanana fiarakodia matetika miteraka fahatarana amin'ny asa na fanalaviran-dalana ihany koa no setran'izay ka nahatonga ireo mponina Ambohipo nandroso vahaolana eo amin'ny fanokafana vavahadin-dalana hafa akoatra ny mivoaka eto Ambanidia. Rehefa misy ny fatapahan'ny lalana na indraindray fihefiky ny rano eo andrefana eo dia tsy mba misy lalana azo itsoahana ivoahana mihitsy fa tena fefika ary mijaly ny vahoaka ety amin'ny manodidina ety Ambolokandrina, Akatso, Ambohipo, Andohamandroseza. Misy le lalana eo amin'ny Ravitoto azo vakina ihany izy io mivoaka makany amin'le lalam-baovao vao amboarin'ny fanjakana io. Dia misy ihany koa vahaolana anankiray le ato amin'ny Jirama atao fampakaran-drano ato Bangatany ihany koa sao dia mba azo atao manisy tetezana eo ambonin'io barazy io ohatra mba mahazo ny lalana Ambohimanamboly iny. Azo atao tsara ny mamorona lalana mifandray amin'ny bypass na koa ny lalana Ambohimanambola ny apita eny Ambohipo-tanàna hoy ireto mponina ireto. Raha voatarany amin'ny fito fotsiny mivoaka ny trano dia efa amina kilometra maromaro ny embouteillage satria lalatokana ny voahana eto amin'ny tanàna. Ka ny etaentanay mponina eto mba hisy lalana vitsivitsy ray na roa mba ho fanampin'ilay mivoaka mandeha makany Ambanidia mba hialana amin'izay fitohanana sy fahatarana amin'ny toeram-piasana izay. Olana ara-tsosialy sy ara-bola ary ara-potoana maro samihafa no iva raha tanteraka izao vahaolana aroson'ny maintomilalo ny faritra Andohanimandroseza izao ho an'ny tombotsoan'ny besinimaro. Misy ifandraisany tanteraka amin'ny fahaizana sy ny fahafehezana mitondra fiara ihany koa ny vahaolana amin'izay fitohanan'ny fiara izay ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Mbola i Bertrand Ranevmanana no nanao ny fanajeziana mikasika izay. Ny tsy fitandremana na ny tsy fahaizan'ny mpamily fiarakodia mifehy ny fiarakodia ampiasainy no voalaza fa mahatonga ny lozam-pifamoivoizana miseho eto amintsika raha ny loharanom-baovao avy amin'ny mpitandro ny filaminana. Mba hisoroana amin'izany ary dia nilaza ny fobe fitsarana fiarakodia fa hitondra vahaolana entina manampy ireo mpampiasa fiarakodia etrehana izany. Manatona zahay ireo orinasa manana mampiasa fiarakodia maromaro na visivisy dia ny arasika nahita teo zany ny fiofanana nomena ny mpamily avy eo amin'ny CNAPS izay miisa 5 dia ny fanetana nataonay zany dia tokony maromaro zany no eniko zany fiofanana sy fanamafisana ny efa traikefan'ny mpamily zany dia amin'izao fotoana zao ny zareo mpamily avy ao amin'ny fidy dia efa miomana ihany koa zany anatona ty amin'ny DGCR FUB zany handray isitraka zany fiofanana na renforcement de capacité ho an'ny mpamily zany. Tokony manana fahalalana mifehy ny fiarakodia ampiasainy ny mpamily iray izay lazaina fa matianina eo amin'ny asany. Afaka manao izay ahatomomba ny fiara io izy, manamboatra ny simba raha simba zany ary mahafantatra ny lalana mifehy sy ny didy amandalana izay ilaina makasika ny fiarakodia. Miamafa amin'izao fotoana izao ireo fepetra takiana ara-pahasalamana rehefa hiditra amin'ny sehatry ny asa na ivoaka ny ampitan-dranomasina. Ny visite médicale no horesahana eto. Tsy maintsy atao ny visite médicale ahafahana mamantatra ny toe-pahasalaman'ny tsirairay. Fanajeziana ataon'ny Mamso Hortensia, Toutson François sy Stéphane Alphonse. Manodidina ny 500 isam-bolana eo ny mpanao visite médicale raisiny eto amin'ny sampan-draharaha manokana misahana izany eto amin'ny Agera. Miankina amin'ny zavatra takiana ihany no ahafahana izy ireo manamarina ny toe-pahasalaman'ny olona iray, eo koa ny ahafantarana ny fizahana atao. Ohatra, raha hiditra ho mpiasam-panjakana na ivoaka ny sistany na koa hiasa amin'ny fitoerana tsy miankina na sekoly tsy miankina. Sehatra maro izany no ilana ny visite médicale.
ny fanaovana ny fizaham-pahasalamana ho an'ny olona izay hiditra ho mpiasa-panjakana rehetra. Raha ohatra hoe narary ilay mpiasa-panjakana lahatra elaela zany izy noho n'ilay aretina dia hiverina hiasa indray izy dia izahay no manamarina ny toe-pahasalamana hoe afaka miverina miasa izy. Dia rehefa misy koa ny mpiasa-panjakana handeha hanao formation fiofanana any ampitan-dranomasina aety koa no manao azy. Ho an'ny tsy miankina fanjakana ohatra hoe manao an'ireny fizaham-pahasalamana ara-potoana, visite périodique moa fiteny azy. Fizaham-pahasalamana ara-potoana hoe isa-taona ny ilain'ny mpampiasa anazy ny visite dia mankaty izy. Afaka manao visite ny marin. Natao hamantarana ny toe-pahasalamana tsirairay indrindra ireo mpiasa vao hiditra ny visite médicale. Hafa kosa ny takiana amin'ireo mpiadina vao hiditra ho polisy sy zandary. Tsy atao foana fa amin'ireo toeram-pitsaboana manana fahazon-dalana anao izay ihany no mamoaka azy. Fanaovana ny visite médicale io moa zany dia eny amin'ny hôpital-panjakana, any amin'ny HGRA na any amin'ny institut d'hygiène Analakely dia averina iny dia alefa amin'ny dossier ny mpiasa. Dia rehefa hiditra aty amin'ny asa-panjakana izy ireny dia angatahina ny visite médicale, zany hoe ny fiche 57-58 dia izy io zany dia angatahina manokana mba ahitana hoe apta hiasa ve ireo olona hiditra ho mpiasa-panjakana ireo. Ny polisy ny gendarme manko zany alohany hoe hanao concours dia efa mametraka ny visite médicale l'avance iny zany fangatahana zareo. Dia iny zany tena exigena mafy mihitsy olona tena salama physiquement satria ny zareo rehefa aveo tena fanadinana tsy vitany an-tsoratra fotsiny zany fa ny fanatanjahantena koa mbola mikonty be. Miankina amin'ny fandraisana mpiasa no mahabetsaka ny mpanao visite médicale fa amin'ny andavanandro ireo aka-karatra fahazon-dalana mily fiara no betsaka. Amin'ny ankapobeny arakaraka ny zavatra ilana azy ny fizaham-pahasalamana tao amin'ny olona iray raha ho any eto amin'ny HGRA manokana. Ny mason'ny fanjakana tokoa amin'izao fotoana izao ny fampiroboroboana ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy amin'ny alalan'ny fananganana sy fanatsarana ireny CSB manerana nosy ireny. Efa hita soritra ihany koa eny amin'ireo tobim-pahasalamana sy ny hôpital-panjakana ny fanajana ny mahaolona amin'ny alalan'ny tolotra omena ny vahoaka sy ny fandraisana ny marary. Fanadihadiana avy hatrany. Miaina any amin'ny tontolo ambanivohitra ny 800 ny mponina eto Madagasikara. Ireny tobim-pahasalamana fototra na CSB ireny no tobim-pahasalamana akaiky azy ireo. Rariny raha mijery akaiky ny fanatsarana azy ireny ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka, manorina, manavao sy manatsara ary mamatsy fitaovana fa indrindra mampanara-penitra amin'ny lafiny arak'olona, manaja ny mahaolona. Ezaka lehibe atao amin'izao fotoana izao ny famatsiana herinaratra ireo CSB rehetra manerana nosy maro no efa nahazo. Fanasiana herinaratra amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro ireny tobim-pahasalamana ireny ankehitriny dia tena manao ezaka tokoa ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miombonantoka sy ireo departemanta hafa miara-miasa amin'ny ministera amin'ny fahasalamana amin'ny fametrahana ireny fanomezana herinaratra amin'ny alalan'ny masoandro ireny ho an'ny tobim-pahasalamana. Fa tsy latsa-danja noho izany ny fanafoja ampiasaina eny anivon'ireny tobim-pahasalamana ireny dia tena miezaka tokoa ny fitondram-panjakana ankehitriny isian'ny fanafody ampy sy ara-kalitao mba ahafahana manome ny tolotra araka ny tanjona izay voalaza. Manome lanja ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka ny fitondrana araka ny velorano fahadimy filoham-pirenena fahasalamana ho an'ny daholobe sy manatona vahoaka. Mbola amin'ny pejiny fahasalamana izay ihany tsy ho ela dia hiditra amin'ny vanim-potoana ny ririnina isika eto Madagasikara. Vanim-potoana izay mampitombo ny tsy mikaretina. Ilaina araka izany ny fampitomboana ny hery fiarovana dieny izao mba tsy ho mora andaira ny aretina indrindra ny virus izany sy ny sery sy ny gripa isan-karazany. Nanao fanadihadiana mikasika izay Mamso Hortensia sy Toutson François. Zavatra telo no fototra mitondra aretina amin'ny vatan'olombelona: ny parazita, ny bakteria ary ny virus na ny tsy mikaretina. Io tsy mikaretina io nefa ny tena pozina, mora mifindra, indrindra rehefa tafiditra amin'ny fitaovam-pisefoana, mety hamono
ny fanajana ny fihetsika sakana ihany no mahomby indrindra amin'ny fidirana amin'ny vaninandro ririnina iarovana amin'ny fiparitany jimokaretina. Amin'izao fotoana izao zany satria hiditra ririnina tsika izao dia ny virus miditra mitovy ampisefoana no zavatra tena fréquent indrindra, zavatra matetika indrindra rehefa ohatra ka tonga zany ririnina zany. Raha misy virus ianao ka mikitika orona na mikitika maso dia satria nisy virus dia tonga dia tafiditra anatin'ny vatana le virus dia lasa mety harary le olona. Virus respiratoire ozy izy teo ny ino misy teo ny coronavirus dia mitovy amin'ny fomba fitandremana ny virus respiratoire rehetra sy ny aretina mifindra amin'ny alalan'ny kohaka sy ny sery daholo io fa tsy hoe manokana akory anatin'izay. Eo ny anetanana ny olona rehetra mihitsy hoe mba miangavy ry tompoko, miangavy an-tanandroa anaja an'izay hetsika sakan'izay tsika na fihetsika sakana geste barrière mba tsy hifamindra ao anatin'izay. Tokony ampitomboana ny hery fiarovana rehefa vaninandro ririnina. Ilaina ny fihinanana sakafo maro loko voalanjalanja sy voankazo betsaka anampy izay hery fiarovana izay. Ny zavatra anankiray atao dia manatanjaka ny hery. Ny zavatra efa fantatra efa hatramin'izay zany rehefa ohatra ka dia na ny ray aman-dreny be antsika eto raha miresaka an'izany rehefa ohatra ka tonga ny ririnina dia mihinana voankazo. Satria anatin'ny voankazo dia feno vitamine C ary ny virus dia ny vitamine C ny fanatanjana ny herim-batana zany afaka atao. Ny tsimokaretina na ny virus dia mahazo vahana kokoa ny fomba fifindrany rehefa amin'ny vaninandro ririnina satria mitombo ny fifampitakosena ny olona, sarotra kokoa ny mamono azy noho ny andro mangatsiaka ka mila fitandremana indrindra ny tsimokaretina coronavirus izay mbola misy hatramin'izao. Lafim-baovao hafa ao anatin'ny fandaranasan'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina indrindra amin'izao fotoana izao ny fampahafantarana ireo mpanoratra malagasy ny literatiora sy ny asa soratra malagasy. Nisantarana ny hetsika tamin'ity taona ity ny momba ny Rahariarisoa Aina Michel sy ny asa sorany tetsy amin'ny tranomboky pirenena Tetsy Anosy. Nanatrika izany ny namana Maritra Marikoto sy Joelson Randriamparany. Victoriose Fontaine, boky nosoratany Rahariarisoa Aina Michel, boky amin'ny teny frantsay manontolo mitantara ny fiainana amin'ny ankapobeny olombelona eo amin'ny fahatanorany. Voarakitra ao anatin'ny boky ireo zavatra iainan'ny tanora toy ny fiainam-pitiavana, ny nofinofy sy ny faniriana, ny andrakandrana, ny mety ho tsy fahatokisantena na ny fahadisom-panantenana sy ny lafim-piainana maro samihafa. Nambaran'ny mpanoratra fa mifototra amin'ny fiainana andavanandro eny anivon'ny fiarahamonina eny ny aingam-panahiny ary nampininy ny tantaram-piainany manokana. Ny taona 7 sy 10 raha ny voalaza no efa voasoratra ny boky Victoriose Fontaine, saingy ny taona 4 sy 10 vao natota tany ivelany. No mitondra manao zavatra misy tanjona ambadika dia mijery lavitra. Teo amin'ny 12 taona ny Rahariarisoa Aina Michel no nanomboka nanoratra. Ny fanoratany ny fiainany tao anaty diary no voalazany fa nanomboany asa sorany. Nahaizana amin'ny fotoana ahoana na ahoana ka tonga tampoka ny aingam-panahy dia raisina an-tsoratra avy hatrany. Voatota tany ivelany tamin'ny taona 4 sy 10 ny boky ary nanomboka nampahafantarina teto Madagasikara ny taona 20 sy 10. Nilazy Rahariarisoa Aina Michel fa nanome aingam-panahy ho azy ny fanakianana sy ny hevitra nomen'ny mpamaky ka mandrisika azy anoratra sy amoaka boky faharoa. Efa andalam-pamolavolana izany izy ankehitriny. Rahariarisoa Aina Michel no mpanoratra nampahafantarina voalohany teto amin'ny tranomboky pirenena ho an'ny taona 20 sy 10. Isadran'ny fampahafantarana mpanoratra malagasy araka ny fandaharana asan'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina. Ny Papa Raimasina François dia vao namoaka boky ihany koa. Niparitaka tamin'ny tambazotra an-tserasera ny sombin-dahatsoratra tamin'io boky navoaka ny Papa François io momba ny safidrano sy ny fitsoniky ny ranomandry mety ateraka ny fiovaovan'ny toetrandro maneran-tany. Nivoaka tamin'ny gazety Pseo isan-kariva tany Italia ihany koa Maly. Mila mandraindraikitra araka izany ny mpitondra rehetra maneran-tany hoentiny Lara Fringa amintsika ny andindiny-baovao. Hiatrika safidrano vaovao indray ny olombelona raha tsy mandray fepetra entitra hiadina amin'ny hafanana ateraka ny fiovaovan'ny toetrandro ny mpitondra maneran-tany. Io no azo amehezana ny sombin-dahatsoratra ny Papa François nivoaka tamin'ny gazety iray Pseo isan-kariva Omaly tany Italia. Vali ny fahatezerin'Andriamanitra ny safidrano hoe ny Baiboly.
amin'ny alalan'io no anehoany tsy fahafaliana rehefa mahita ny fahotana be loatra ataony olombelona ka tokony ho fafana. Azo heverina noho izany hoy Papa François ny isia ny safrano vaovao amin'ny alalan'ny hafanana ateraka eo fiovaovana toetrandro sy ny fitsonika ny ranomandry. Zava-misy iainantsika ankehitriny io fa tsy voatery ho faminaniana hoy Monseigneur Rabenantoandro Ludovic, vicaire général ny diocèse ny Antananarivo. Tena fanambaran'ny Papa ataoko fa ao anatin'iny fampianarana, ny fotom-pampianarana ny Laudato Si. Ny zavatra be dia be lazain'ny Papa hoe tokony ho mitandrina antsika raha tsy mitandrina dia ho zava-doza ny azo ny tontolo misy antsika ity. Izay ilay tena tanjona zany hoe tokony misy ezaka ho fiarovana mba tsy ho tonga lay loza. Tonga teto Madagasikara izy tamin'ny 2019 tamin'ny fiaonany tamin'ireo mpitondra fanjakana mbola namafisiny hoe tany manan-karena Madagasikara raha hoantsika manokana kanefa atahorana raha mitoy ny fanombana ny tontolo iainana ka mifandroy izay hoe rehefa mitoy tsika tsy mitandrina amin'ireo fiarovana an'ireo tontolo ireo dia ilay zavatra mitranga maneran-tany mihitsy ane lay firotsahan'ny ranomandry dia mampitatra reny fitrangan'ny tsunami etsero reny dia zay no zavatra mety hitranga. Le fanontaniana hoe mety tonga hoe safidrano ny ten'Andriamanitra miteny hoe tsisy safidrano intsony raha ny zava-misy amin'ny ataontsika olombelona ihany mety hitera-doza ho antsika. Ho an'i Madagasikara, miroso hatrany ny ezaka ataony fitondram-panjakana hialana amin'izany hafanana ateraky ny fiovaovana toetrandro izany. Nampitomboina ho 5,7 hektara isan-taona indray ny tany hovolena zanakazo raha 4 hektara izany teo aloha. Vinan'ny filoham-pirenena ny andrakotrala ny Madagasikara ka amerina azy ho nosy maitso indray. Maresaka raha-panatanjahantena dia hoentin'ny kanto Ranaivorsa amintsika ny akon'ny fifananana Open Nalamanga taranja taekwondo etsika voalohany ho amin'ity tampilalaovana ihany ity no karakarain'ny Ligue Nalamanga. Kluba 70 izay nahitana mpikatroka 300 no namaly ny antson'ny Ligue Nalamanga atao anatin'ity fifananana Open Nalamanga taona 2022 ity. Squadzy 20 be izao ny fananana nanomboka tany amin'ny squadzy poussin ka hatrany amin'ny squadzy senior lehilahy sy vehivavy ary ny par équipe. Nahitana ligue paritra 3 hafa ihany koa tonga nanjay anjara tamin'izao Open izao dia ny avy amin'ny ligue ny matsety ambony, ny ligue ny vatovavy fitovinany ary ny ligue natsinanana. Ny ampiakarana ny avo teknika andreo mpikatroka sy ny amoazana indray ny taranja taekwondo no antony ny karakarana izao fifananana izao ho ny filohan'ny Ligue Nalamanga. Ny Open zany dia tratra ny tanjona aminay satria veriko ngamba fa honneur ho anay ny fahitana kleba marobe mandray anjara anatin'izany Open zany. Honneur anay ihany koa voninahitra ho anay ihany koa ny fahitana ligue anankitelo tonga namarika izao fotoana izao izay veriko fa ligue tena isan'ny hoe manana maiziazy de Madagasikara. Tany amin'ny taona 2012 no nahitana farany fisongandina ny taekwondo malagasy teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Antony maro no natonga izay fitotonganana izay hoy ireo mpikatroka teo anivon'ny ekipam-pirenena malagasy teo aloha. Anisan'izany ny tsy fahampian'ny fifananana sy ny fivoaran'ny fitaovana ampiasaina. Lasa misy ankizy very taona misy kade izy nita farany atao anatin'ny folo taona senior izy zao no milalao amin'izao ora iresantsika eto zao senior izy no milalao dia mampanahelo anay atleta zay. Toy izao ary ny ampahany tamin'ireo voka-dalao tamin'izao Open Nalamanga izao. Teo amin'ny senior homme latsaky ny 470 kilao tompon-daka Ibradalay avy amin'ny Sorong, larana faharoa Miranto avy amin'ny Sabnam. Teo amin'ny senior dame latsaky ny 12 kilao kosa dia tompon-daka Ifi avy amin'ny Sorong, larana faharoa Imirana avy amin'ny kluba ny 3FB. Ho an'ny senior homme kosa latsaky ny 15 kilao dia tompon-daka Orlando avy amin'ny kluba ny ATF rehefa nanjesen'ny Luc avy amin'ny Sabnam teo amin'ny famaranana. Fahatelo kosa ny ambozana ny medaly limo Itojo avy amin'ny TKD Choc. Teo amin'ny par équipe kosa senior homme dia tompon-daka ny Escapara rehefa nanjesin'ny ekipa ny Sorong. Ary amaranantsika ny fampalalam-baovao ny tafa tamin'ny mpanao gazety androany ny filohan'ny Université Nankatso ny fotoatiny hoentin'ny Aina Rabetany Avetrany. Efa ao anatin'ny fampiroboroboana ny fampiasana ny tontolo numerika ny Université Antananarivo ankehitriny. Departemanta 5 no efa mampiatra izany, ny ENS, ny fakulté mampianatra mpitsabo, ny fampianarana lalàna sy siansa momba ny politika,
ny siansa ary ny polyteknika eny votovorona. Efa misy ihany koa ny atao hoe plateforme numérika ifaneraserana. Numérisation amin'ny Germanontolo moa zany na any amin'ny primaire dia resaka fampiasana foana ny hoe environnement numérique de travail. Io environnement numérique de travail io plateforme anankiray ahafahan'ny mpampianatra mipandrarà miserasera. Ao anatin'ny politika mpanjakana zao le digitalisation anatin'izay le izy misy base zany dia ao mpianatra anankiray ao maka ny foroko ao maka ny certificat de scolarité ao mianatra sinsisa izay zavatra nefa mila moyen dia zay ny raha amin'ny partenaire isan-karazany hoe ahoana ny facilitena amin'izay zavatra zay ny accès amin'ilay outil mihitsy zany ny mono outil mety tablety mety smartphone. Ny fahavalamboroapolo hatramin'ny 30 May izao araka izany dia isy ny atao hoe isaina na fampirantiana momba ny numerika eny Ankatso ary ny tsenan'asa mifandraika amin'ireo voka-pikarohan'ny mpianatra eny amin'ny Anjerimanontolo. Dia fantatra hoe efa tsy azo ialana intsony resaka numérisation amin'ny lafiny rehetra na fampianarana ohatra ny learning, fahasalamana, ny santé, ny commerce, ny économie 3.0, ny économie numérique. Ndraiky ta zany université n'Antananarivo ikaraka an'io zavatra mba anaovana promotion an'ny numérique Madagascar. Ina daholo azo atao amin'izany resaka numérique zany ivalorisena koa ny acteurs locaux dia misy espace recrutement koa misy société ho avy eo tena zao besoin dia reto profil de travail na ohatra tena zao tsika amin'ny resaka outsourcing amin'ireny centre d'appel reny mety mitady akizany amin'ny anglais, espagnol sy ny sisa ny resaka développement informatique PDP zany ny zavatra an'ny tanora ao anatin'izy io. Manodidina ny 4 alina latsaka ankehitriny ny mpianatra eny amin'ny Anjerimanontolo n'Antananarivo ary efa saika mampiasa ny fitaovana numerika avokoa ny ankamaroany. Tapitra ny fampahalalam-baovao ankasitrahany isika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ankasitrahany ihany koa ny ekipa rehetra niarana natontosa mametraka ny filoma mandra-piona ary dia mirary soary tompo klasy sy tompo vavy.